Valo ambe folo ora no nomen'ny fianakaviana Ravalomanana ny fitondrana mantarana izy ireo ny toerana misy ny raim-pianakaviana afahana izy ireo ihany koa mamangy sy mitsidika ny filoha teo aloha. Raha ny fanazavan'ny fianakaviana Omaly Ariva dia tokony ho tamin'ny enora sy sasany teo eo dia tia faravohitra no tonga naka fanafody ho an'ny Ravalomanana ireo miaramila iraka. Tsy nisy fanazavana hafa nomena izy ireo ankoatran'izay. Ho an'ny fianakaviana, raha momba ny fitsinjovana ny ainy tokoa no nitazomana azy, mangataka maika izy ireo ny ahitana ny Ravalomanana afantarana ny tena toe-pahasalamana. Dia mangataka ny ahita azy tsy misy atakandro izahay fianakaviana, ny avoka ary ny dokoterany izay zoanay feno mihitsy izany rehetra izany. Ankoatra izay somary netim-po ihany koa ity zanaka lain'ny filoha ity. Ho azy tsy misy ny tany tandalàna eto Madagasikara raha ny fanazavana sy ny zava-nitranga no jerena. Mamaly ny filoha Era Jaunard Mampiana ny tojo Ravalomanana. Raha tsy fisamborona ireny dia fankanan-keriny. Dia nilaza Andriamatoa Era Jaunard Mampiana fa tsy ny sambotra nanana gadra any marika Ravalomanana. Izany hoe nataon'ny filoha Era Jaunard Mampiana kidnapinina zany ny filoha marika Ravalomanana. Ireo zava-nisy rehetra ireo dia mangataka fionana maika amin'ny filoham-pirenena Ilalao Ravalomanana. Hatramin'izao mantsy tsy misy mihitsy ny fifampiresahana sy fanazavana mazava avy amin'ny fanjakana amin'ny toerana hitazomana ny vadiny. Hatreto aloha tsy nisy ny toromarika politika manokana avy amin'ny fianakaviana Ravalomanana nomena ireo mpomba ny filoha teo aloha. Ireo zanak'dady nieritreritra ny hanao hetsika dia tsy mbola nahazo ny baiko avy amin'ny fianakaviana Ravalomanana. Ny lamma tsy dia nahitana olona intsony androany dia tsy faravohitra. Tazana kosa ireo mpitandro ny filaminana zandary izay miambina ny trano fonenan-dRavalomanana marika.